Mandroso ao-tokantranonao indray izay ekipan'ny Météo Madagasikara. Manolotra ny manahoana tompokolahy sy tompokovavy. Noho ny tanjaky ny ala izay dia somary volon'andro ririnina kely indray isika eto Madagasikara manomboka amin'ny rahampitso hatramin'ny alahady, indrindra indrindra ny amin'iny faritry ny afovoantany iray manontolo iny. Etsy andanin'izay ihany koa, mila mitandrina ny mponina amin'ny morontsiraka atsimo manomboka aty Morombe hatrany Farafangana any fa ho mafy ny rivotra ary arahana alon-drano sy onja vaventy izany. Izany hoe indrindra indrindra ny mpiandriaka sy ny mpampiasa ranomasina amin'izany faritra izany. Ho mafimafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra any avaratra andrefan'i Madagasikara any. Dia toy izao manaraka izao ary ny toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hilatsaka hatrany ny orana manomboka amin'iny faritra Antalaha iny mahazo ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany sy ny faritra Mangoro. Hisy ny erika manify ao Alaotra sy ny ilany atsinanan'Analamanga. Andrahona kosa ny andro ny tendrony avaratr'i Madagasikara fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro indray any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hilatsaka indray ny oram-baratra aty amin'ny faritra Nosy Be sy Sambirano aty. Tahaka izay ihany koa ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany ary ny atitany amin'ny faritra Melaky sy Menabe iny. Hanorana hatrany manomboka amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Mangoro sy ny faritra Atsinanana. Tahaka izay ihany koa ny faritra Vatovavy Fitovinany, Andrahona ary mety arahana erika indraindray ny ilany atsinanan'ny afovoantany, ny faritra Alaotra ary ny faritra atsimo atsinanana iny fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Mazava ho azy, araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia hisy fidinan-kely ny maripana voavinavina ho amin'ny rahampitso tontolo andro indrindra ny aty amin'ny faritry ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. 12 hatramin'ny 14 izany aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana dia eo anelanelan'ny 21 hatramin'ny 24 degre ary 24 na 25 degre ny maripana any amin'ny morontsiraka andrefana any. Ny maripana ambony indrindra ho amin'ny rahampitso tolakandro kosa dia hitantsika menamena be amin'ny sary any Maevatanàna hatrany, 35 degre selsiosy. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso ny faritr'i Bangkok. Hifandimby amin'ny rahona izany any Milan, Johannesburg, fa mety arahana orana tandrivindraona any Paris, Maurice, Nairobi sy La Réunion, oram-baratra ny faritr'i Seychelles, hanorana malefaka ny faritr'i Comores. Dia manome fotoana anao amin'ny météo amin'ny fiteny frantsay indray. Mametraka ny mandra-pitafa.